Dia miarabantsika rehetra indray atao anatin'ny fandaharana Aleo Resahana anao sehatra amin'ity aliny alarobia faraka 20 volana oktobra 2024 ity dia manasa antsika indray hanaraka hatramin'ny farany ny endrika ady-hevitra izay hoentina ato anatin'ny fandaharana amin'izao alina izao. Mazava ho azy moa izany tsy ala lavitra amin'ny fanehoan-kevitra lafin'ny politika sy ny ady-hevitra manodidina izay fiainam-pirenena izay isika atao anatin'ny fandaharana fa ety am-piandohana dia tsy adinoina ny mampatsiahy antsika fa mandeha mivantana amin'ny Facebook Record TV Madagasikara ihany koa izany fandaharana Aleo Resahana anao sehatra izany azontsika atao ny mametraka ny hevitrintsika amin'ny commentaire amin'ny maha-olom-pirenena ny mizaran'izany ihany koa mba ho maro no ahita izay ady-hevitra ho arahantsika mikasika fiainam-pirenena amin'ity alina ity izay. Ny vain'ny fandaharana amin'ny anio dia Andriamatoa Guy Maxime Ralaiseheno ianao izay mpamakafaka politika, mpikatroka politika efa fantatra efa hatramin'izay ihany koa ary tazana manohana ny collectif des candidats tao anatin'ny fotoana maromaro izay. Miarabanao tompoko tonga soeto amin'ny plateau an'ny Aleo Resahana anao sehatra eto amin'ny Record TV. Miarabanao manoa dia miaraba ihany koa ny fandaharana Aleo Resahana tao anatin'ny ray volana izay ny namokaran'ny télévision Record azy dia zay no hitondrana fiarabana ety am-piandohana. Miaraba ihany koa technicien izay mampifandray antsika sy ireo manaraka an'izany fandaharana zany na ny malagasy eto an-toerana na ny malagasy any ivelany. Ankasitrahana namaly ny antso fanasana hiady-hevitra eto amin'ny fandaharana amin'ity alina ity. Fa somarina tsipy teo ihany fa iresaka mikasika ny politika amin'ny ankapobeny isika ny fiainam-pirenena mazava ho azy ny tonga dia hanomboantsika azy angamba dia ny fahitanao ny rivotra politika izay mitsoka eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao indrindra fa ny mikasika ny fifidianana araka ny fanampahatseviko teo moa dia tazana nanohana ny collectif des candidats ianao raha ny firehana nentinao hatramin'izay tany amin'ny fanehoan-kevitra tany ao anatin'ny fampielezan-kevitra tanteraka isika amin'izao fotoana izao raha ny tety andro izay efa navoaka ny gouvernement ao anatin'izay firosoana makany amin'ny fifidianana izay. Hetsekilan'izay anefa ireo collectif des candidats dia nilaza fa tsy roso amin'izay fanaovana fampielezan-kevitra izay aloha raha tsy miravina izao disadisa misy mikasika fanomanana ny fifidianana izao. Ny fahitanao azy hoe mizotra makany amin'ny fahatanterahana ilay fifidianana amin'ny 6 novambra ve sa tsy fahatanterahana izay fifidianana izay izao zava-misy ankehitriny izao. Ety am-piandohana manonga mandeha tsara ny tondratsika fanamarena hoe mahitatsika izao aloha fa andro faharoa zany androany raha ny fisokafa ny fampielezan-kevitra dia tsy mandray anjara ao anatin'izany fampielezan-kevitra zany ny candidat 140 niainga tamin'ny fanehoan-kevitra sy ny fanambarana izay nataon'izy ireo ny alahady lasa teo dia tsy mandray anjara mihitsy izy zany amin'ny fampielezan-kevitra. Raha ny fanohanana ny FDB fototra ijoroany ireo candidat 140 ireo izay ataoko fa maro mpanao politika no miombon-kevitra amin'izy ireo dia ny olana fototra izay resahana voalohany indrindra dia ilay fanisakitsana lampanondrenana miverimberina zany eto amintsika. Anisan'izany ny firafitry ny lisym-pifidianana izay nitondrana ataoko hoe soso-kevitra sy fanehoan-kevitra maro nandritra n'izay efa taona izay. Raha iroso amin'ny fifidianana antsika kely lampanondrenana dia tsy maintsy zany miainga amina code électoral. Nahita nefa tsika izany fa raha ny mpitondra fanjakana izay nitarihan'ilay filohan'ny repoblika efa nametra-pialana moa izy zany izao dia miara-mahita tsika hoe tena tsy nitodika nandehanakany amin'izay hoe fiainona ny etaeta n'ireo vondrona antoko politika eo ihany koa ny fiarahamonim-pirenena mitondra ady-hevitra maro teo ihany koa raha tadidinao angambany anisan'ny résolution navoaka ny PNUD navoaka ny OIF tamin'ny fotoan'androny dia misy ny tokony hitondrana fanitsina ny code électoral. Tsika amin'izao tsika miresaka izao zany dia tena ao anaty crise politika tanteraka satria etsy ankilany misy candidat miteny hoe iroso amin'ny fifidianana ny andaniny misy candidat tsy ho resahako intsony hoe maro anisa fa saika ny 520 isan-jato zany dia tsy mety iroso ao anatin'izay fifidianana izay. Fitakiana dia tsotra hoe ny sininy fitovileta amin'ny raharaham-pifidianana zany mba hitakiana marina ny hoe fifidianana tena madio tsara homana
ary andraisan'ny rehetra anjara ary mitovy ny heritsika. Zay zany raha ny zavatra takin'reto candidat 120 etsy ankilany reto zany. Ny fahitako azy manao dia zao hoe ity crise mitranga amin'izao fotoana izao ity dia vokatry ilay crise izay niverimberina teto amin'ny fiainam-pirenena. Zany hoe tsy mety vaovao mihitsy zany ny olana politika miverimberina eto amintsika ary soa ihany ary reto candidat 120 reto fa mitovy hevitra sy mirahina manoloana an'izany tsy fitezany zavatra zany satria misy filoham-pirenena efa niasa teto amin'ny tany ny république ireo nisy 2 mandats nisy mandat indray mandeha nahatsapa an'izany dia samy miombon-kevitra misy ministre teo aloha misy solom-bavim-bahoaka misy efa candidat nandray anjara tamina fifidianana ho filoham-pirenena fa tsy lany zany no ahitantsika taratra hoe misy etaeta iombonana mba tsy hiverimberenan'ny crise eto Madagasikara dia hoe andao faranana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao zany crise politique zany. Ny fahitanao azy mizotra mankany amin'ny fahatanteran'ny fifidianana ary ve izao zava-misy iainana eto amin'ny firenena izao raha toa ka tsy misy fifidianana izay ohatran'ny ahoana no mety ho kisarisary politika hipetraka amin'izao ataontsika hoe herinandro vitsivitsy mialoha 7 novambra izao. Tsy maintsy ahemitra io fifidianana io. Zay aloha zany anankiray tsy maintsy ahemitra io fifidianana io ary ny fitakiana mazava tsara avy aty amin'ny candidat zay mivondrona ao anatin'ny collectif zany dia collectif des candidats dia mazava hoe ny fanoloana aloha ny CES ny fanoloana ny membre ny composition CENI ny famerenantsika mihitsy ny fanotana ny lisam-pifidianana satria za zany tsy mitovy hevitra amin'ny CENI ankehitriny mihitsy hoe farano ny lisam-pifidianana fa ny lisam-pifidianana dia mbola azo sokafana na tapa-bolana mialohan'ny fifidianana azy ary raha mahatsikaritra fa ny fanovana tanteraka ny lisam-pifidianana tamin'ity indray mitoraka ity dia tsy dia nalaza loatra raha mahatsikaritra isa-pokotany na isaky ny village dia tsy nalaza mihitsy zany fanovana ny lisam-pifidianana manontolo zany tsisy heritsika zany niainga tamin'ny olo-pirenena dia zay zany tsy maintsy hamerenantsika ny lisam-pifidianana mba ahafahana tena elan'ny ahiahiny rehetra dia ny fandraisana anjara ny feno na iza olo-pirenena. Hitantsika ihany koa ny fanaovana n'ilay copie fao be mitondra ataoko hoe fanakanana maro na ny fiarahamonim-pirenena na ny fikambanana miantsehatra ara-politika na ny antoko politika dia mitondra ataoko hoe teboka maro be zany amin'ny tsy fetezany zany ino diso teo fitsarana amin'ny teti-vohitra mahakasika ny copie zany dia zany anisan'ny olana hoe andao zay tokotany zay rehefa miresaka mireto candidat reto hoe diovy ny tokotany dia ny fandiovana zay tokotany zay zany tsy maintsy miainga amin'ny fanavaozana ny lisam-pifidianana manontolo ny fisokafana faharoa dia ny hitsara ny fifidianana les cours électoral spécial fahatelo dia ireo composition an'ilay CENI na ny mpanomana ny fifidianana tsy miankina amin'ny fanjakana zany zay eken'ny rehetra zay zany dia asako avana etsy ankilany dia mbola fantatritsika hoe ny article 42 zay tena mbola mampiteraka resabe amintsika amin'ny teny zao dia ny fananana Andriamatoa Rajoelina zay candidat ho filoham-pirenena ny intizy teo mahateratany frantsay azy zany tena mbola devitra goavana raha olana politika zany dia tsy maintsy vahaolana politika amin'ny mahazy ary izay mahatonga an'reto candidat reto hisaorana azy dia hoe tsy mandeha mankany amin'ny korontana sy ny herisetra zany endrika fitakiana zany fa tena ao anatin'ny fomba fanaovana politika lojika mazava nitovizan'ny mpanao politika maneran-tany zany ny amin'ny hoe ao anatin'ny filaminana ny fitakiana ny zo asina ary ny andraikitra zay maha-olo-pirenena sy maha-mpanao politika zay. Nisy nambaranao teo amin'ny hoe olana politika dia efa olana politika ihany no ahafahana mamaha azy misy ifandraisana ary tena izay indrindra no nambarany filohan'ny anteny miarandolina izay vao omaly no niverina indray teny amin'ny fitsarana avy malalam-pandrenana teny nanatitra ny taratasy izay ataontsika hoe misintona ny napetrany teo alohany amin'ny hoe tsy fahafahany mandray ny andraikitra filoham-panjakana mpisolo toerana dia nametraka ny taratasy miteny hoe vonona izy andray an'izay
andraikitra izay indray. Tamin'ny fotoana izay nilazany izay hoe tsy fahafahany mandray ny andraikitra filoampanjakana mpisolo-toerana azy izay tokony nisolo ny filoam-pirenena dia nisy nilaza tamin'izany fotoana izany tao anatin'ireo collectif des candidats ireo hoe fanonganam-panjakana mihitsy ny zava-misy. Manamafy ve izany iny fihetsika nataony filohan'ny Antemirandolona iny amin'ny mampamakafaka politika anao hoe tena nisy izay karazana fanonganam-panjakana izay teto amin'ny firenena raha toka nisy izay inona izany no fepetra tokony ho raisin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Rehefa miaino an'ilay déclaration nataony filohan'ny Antemirandolona tsika dia tena mazava hoe nisy coup d'état zany teto amin'ny fiainan'ny firenena malagasy. Rehefa iverenantsika ny tantara dia hoe tsy mitombina mihitsy aloha zany ilay hoe fangatahan'ny filohan'ny Antemirandolona fanomezany fanambarana ny HCC zany hoe tsy afaka ny andray an'ilay andraikitra filohan'ny Repoblika par intérim azy zany mpisolo-toerana. Zay zany aloha dia tena tsy kely lalàna, tsy kely lalam-panorenana zay satria ny hany ahafahan'ny gouvernement collégial mandray ny fahefana dia tsy misy afa-tsy ny filatsahana Andriamatoa Heriniaina Razafimahefa zany filohan'ny Antemirandolona ho candidat filoam-pirenena. Tsy izay nefa ny zatra nitranga. Faharoa dia tsy misy afa-tsy ny déchéance, motion de déchéance ny filohan'ny République raha toa ka tsy mandray an'ilay misy problème moral na problème santé zany hoe inapta ilay présidentsena dia izay ihany no ahafahan'ny gouvernement collégial maka ny fahefana zany. Rehefa henoantsika izany ny filohan'ny Antemirandolona tamin'ny fanambarana izay nataony dia mazava loatra zany fa nisy fanerena ankolaka natao taminy aniny raharaha izay nitranga teny anivon'ny HCC iny. Ary herinandro talohany iny raha tsaroantsika tsara dia nangataka avy koa ny prime ministre lehibe ny gouvernement. Zany hoe efa préparé zany ny an'ny gouvernement manoloana aniny raharaha fandrombahana fahefana iny. Ary izay mahafanonganam-panjakana azy. Mahafanonganam-panjakana azy dia ny hoe ny fandraisanao ny fahefana tsy araky ny lalàna, lalam-panorenana mazava ho azy dia midika fa fanonganam-panjakana zany dia ny zavatra misy amin'izao fotoana izao zany dia gouvernement insurrectionnel, ny gouvernement tsy christian. Hitantsika eo moa zany ny toy an'izao raharaha zao farany ho izy dia mazava loatra fa efa miditra ao anatina situation transition zany Madagasikara à partir n'iny fanonganam-panjakana. Zay zany no azo ambara izy ny dernier rempart de la République amin'izao tsika miresaka dia tsy misy afa-tsy ny antemeram-pirenena na ny miaramila. Zay zany ny zavatra mitranga raha dinihana sy fakafakaina. Asiko fanamarina ihany koa manohy satria fantatritsika hoe efa nisy motion de censure nataon'ny antemeram-pirenena mahakasika ny gouvernement tsy christian io izay tao anatin'izay 10 taona izay dia miara-mahita tsika nge raha lay bilan lay fanjakana misy amin'izao fotoana izao dia azo tenenina hoe mihiba tena tsy navitany azy zany lay gouvernement tika amin'izay dia rariny sitsiny loatra raha toa ka miverina amin'izany position amin'izany ny filohan'ny Antemirandolona ny amin'ny hoe nisy fanonganam-panjakana atao fa za kosa mbola ity mitsangana ity vonona ny andray ny fahefana tandrify ary tokony adintsika izany dia lalam-panorenana tsy miteny hoe lay institution fa lay filohan'ny androm-panjakana no mandray an'ilay fahefana par intérim zany hoe moral fizika dia izy ny tompony andraikitra ao anatin'izay. Nilaza ianao teo hoe tsy maintsy ahemitra fifidianana io anisan'ny fepetra napetraka moa no hoe tokony hatsangana ny CES raha tsy ahivitsika tany amin'ny taona 2024 nisy fananganana izay CES izay ny karakarana fifidianana tamin'izany fotoana izany fa tsy tamina vanim-potoana ohatran'izao. Izany hoe tsy efa aty amina herinandro vitsivitsy mialohan'ny fifidianana vao natsangana izay CES izay. Heverina hoe tsy efa tara ve raha amin'izao fotoana izao no mangataka ny fitsangana ny CES indrindra fa ireto collectif des candidats izay efa nanaikina anao ny tirage au sort zany hoe efa engagé ny processus électoral rehefa nazo izay laharana ao anatin'ny bulletin tokana izay. Fahitanao azy manokana tsy efa karazany hoe fotoana
somary taraka ihany ve ny fitakiana izay CES izay raha toka irosony izay anefa ohatranao ny fepetra takiana ireo collectif des candidats ireo amin'ny fananganana azy. Ilay izy tsisy fahatarana mihitsy satria izao raha tsy haivitsika ny tantara politika misy teto fiaina firenena andritra izay 5 taona izay manoa dia miara-mafantatra tsika hoe nisy ny fitakiana nataon'ny fiarahamonim-pirenena mahakasika an'ilay fanovana voalohany indrindra aloha zany anio membre ny ACC hitantsika tsara. Nisy ny fitakiana natao tamin'ny composition ny CENI ny comité électoral indépendant zany mazava tsara. Nisy ny fitakiana nataony antoko politika hoe assise concertation nationale io mandiny antsika ny kody électoral andao mba ny kody ny fanarahantsika mba ho fitsipika faobe afahantsika manomana amin'ny fifidianana na ho fifidianana filohan'ny republika na ho fifidianana solomavamboaka na ho fifidianana ben'ny tanàna. Miara-malalintsika hoe to anatin'ny 4 taona raha tokony hirosoantsika ny fifidianana zay ho lehibe ny faritra dia fantatritsika inona zavatra nitranga. Raha hiroso tamin'ny fifidianana loholontsika dia nisy ny fitakiana nataony ny mpanohitra ny amin'ny hoe tsy feno ny fepetra ahafahana miroso amin'izany fifidianana zany satria nanana olonantsika teo amin'ilay fahavenoan'ny mpifidy ilay mpifidy faobe zany tamin'ireny vanim-potoana ireny zany hoe efa nandritry ny 3 taona 4 taona 5 taona mihitsy no nisiny zany fitakiana zany rariny loatra zany tsy hoe efa candidat reto 240 reto efa nanao tirage au sort dia tsy afaka nitaky an'izany tena rariny loatra raha afaka mitaky an'izany izy na herinandro mialohan'ny fifidianana arany izy satria hitsara ny valim-pifidianana ny reto olona reto fa tsy hoe anomany les cours électoral spécial zany fa ny CENI dia tafiditra ao anatin'ilay fanomanana zay no antony tsy maintsy mampiemitra an'ilay fifidianana zany amin'izao situation misy amin'izao fotoana izao situation exceptionnelle misy amin'izao fotoana izao tsy maintsy solution exceptionnelle zany no ahafahantsika manarina an'ilay firenena. Tsy nisy naniry no tonga amin'izao raha toka miaino ny fanjakana. Raha miaino ny fanjakana dia tsy misy maniry ho tonga amin'izao vanim-potoana izao mihitsy hoe hisy crise politique indray eto Madagasikara dia fantatsika fa ny crise politique dia mitondra fahampitehana ara-ekonomika, mitondra fahampitehana ara-sosialy ary mitondra fahampitehana ara-moraly koa eo amin'ny fomba fanaovana politika satria be dia be mihitsy ange amin'izao tsika miresaka izao manoa no very repère tsy manana repère intsony ny tanora malagasy amin'ny fomba fanaovana politika hoe ohatry ny ahoana zany manao politika eto amin'ny tanin'ny République Madagasikara. Ny inona no mahasamihafa ny ataontsika hoe mety mahasamihafa ny CES takiana hatsangana io amin'ny CENI izay efa misy amin'izao fotoana izao raha tsy hoe efa namantsy dia izao efa nisy fotoana nampiantso andreo solontenany candidat rehetra ny CENI izay tokony hampiditra solontenany ao anatin'ny CENI amin'ny fanaraha-maso amin'ny ankapobeny an'izay fanomanana ny fifidianana ny zotra fifidianana rehetra izay ho mpikambana tsy maharitra eo anivon'ny CENI fa candidat anankiroa ihany tamin'ireo 13 no tonga namaly ny antso tamin'izay fotoana izay zany hoe ireto candidat collectif des candidats reto dia tsisy namaly ny antso hitsofoka ao anatin'io rafitra izay ataontsika hoe hitondrany fanakianana io. Inona no mety mahasamihafa zany hoe CES ny hatsangana sy ny hoe ny CENI no manao ny asany fa miditra ao anatin'izay rafitra izay ny collectif des candidats. Zaraintsika mazava tsara ilay izy ny CES dia manao ny asany ny ACC zany hoe hitsara ny valim-pifidianana fa ny CENI dia manomana ny fifidianana ho filohan'ny République. Ny CENI na apiditra composition azy anova composition azy tsika zany hoe hisy solotena ny candidat ray avy dia manara-maso fa tsy manomana. Raha tsaroanao tsara fa anisan'ny teraka olana teto amin'ny firenena tamin'ny valim-pifidianana 2024 dia heritaona teo aoriana ny valim-pifidianana no naneho ny heviny ny filoha-lefitry ny CENI tamin'izany vanim-potoana izany amin'ny hoe misy doublon iny valim-pifidianana iny lisy mpifidianana iny dia izay ny tsy mampety an'ilay hoe ampiana olona fotsiny eo amin'ny CENI zany fa tsy maintsy miverina tsika amin'ny composition CENI mba hisiny ny ataontsika hoe marindrano ny micomposer an'ilay CENI sy miverina ho amin'ilay refonte totale satria be dia be ny fitarainana manoa za zao miresaka aminao zao 5 mianaka izay dia ny zanako roa vavy lehibe efa feno taona
fa samy manana lesy-pifidianana fa izy telo mianaka tsisy manana kara-pifidianana zany hoe zany zany dia fototry ny olona amin'izao antsika miresaka zao mananjo ifidy nefa ireo olona zay ny tsy maintsy irecomposer na ny membre ancien sy iverenantsika any amin'ilay processus électoral zany hoe miainga amin'ny fanontana ny lisy-pifidianana vaovao zany hoe mbola azo sokafana io ary mandrindra ny fizoran'ny fifidianana fa metrahana ny ankipitsony rehetra zany na eo anivon'ny isan'ny bureau de vote tokony ho apetraka na eo anivon'ny rafitra misy ny senia na eo anivon'ny fomba fiasa sy fampiasana ny vola na eo anivon'ny fandrindrana amin'ny ankapobeny zany an'izany fifidianana zany mba hanakaiky an'ilay itokisany rehetra zay no antony fa ny CES dia mazava tsara ny amin'ny hoe raha-pitsarana rafim-pitsarana itsara manokana n'ilay fifidianana na ho filohan'ny repoblika hifanekeny io na ho solombavam-bahoaka satria volamy mandaha koa zao solombavam-bahoaka volana me raha ohatra ka memotry io fifidianana io dia tsy maintsy hiverina amin'ny 13 indray tsika anambatra ny fifidianana filohan'ny repoblika sy ny fifidianana zay ho solombavam-bahoaka be ny tanàna ihany keva raha tsika malala lamy mandamy zao tsika miteny zao aza zay ho fepetra ho raisiny zay gouvernement hitsangana io satria tsy maintsy manova gouvernement tsika efa fantatritsika izany fa gouvernement insurrectionnel io dia tsy maintsy manangana gouvernement tsika mba ahafahantsika mandrindra neutre mba mandrindra tsy maintsy isy solotena candidat ao fa mba neutre mandrindra an'izany fifidianana izany zany mba ahafahany rehetra amin'ny fiainam-pirenena koa tsy maintsy mandeha tsy maintsy miodina mba ahafahany rehetra zany mahazo tokony amin'ny hoe mba tsy miverina tsony zao crise politique zao fa tena mba mieritreritra zay filohan'ny repoblika na iza olany eo dia mba mieritreritra ny amin'ny fampandrosoana ny firenena fa raha ataontsika bango tokana hoe inona zany tena olan'le collectif des candidats amin'ireo HCC sy CNI amin'izao fotoana izao izay raha tsefina ihany koa dia hoe ny lalàna no nametraka na n'ilay rafitra na ireo olona ao anatin'izany rafitra izany raha tsahivina ange manoa dia fanitsaka tsahana miverimberina n'ilay lalam-panondrenana dia ilay HCC mihitsy no manitsakitsaka n'ilay lalam-panondrenana izay tokony aro izy ny tokony izy ange no gardien de la république izy mihitsy ny gardien de droit raha zay ilazana azy gardien de l'administration publique izy mihitsy no anisany tena tsy maintsy sarotiny amin'ny fampiarana ny lalàna fototra dia ny lalam-pandrenana izy indray no mivavaha dia amin'ny fomba ahoana moa zany no ananantsika tokony amin'ny hoe tsy hitongilana zany rafim-pitsarana zany rafim-pitsarana faratampona eto amin'ny tanin'ny repoblika hitantsika fa miteraka resabe lay zoom-pirenena ananan'Andriamatoa Rajoelina zay raha malalany amin'ny hoe raha ny hevitry ny HCC dia hoy izy hoe zay mijery ny atotan-taratasy ka rehefa feno atotan-taratasy dia nefa tsy zany ny asany raha-pitsarana ange no resantsika eto mananjo zany rafim-pitsarana zany afaka manontanina amin'ny hoe iza nanome an'ity zao ny zava-misy ity ny lalàna dia manao enquête à fond io azoany io HCC io manao enquête à fond amin'ny hoe iza no midélivrer an'ity zao zava-misy tsy eken'ny lalàna io ary hitantsika angambany fa anisan'ny nampisalasala rehetrarehetra ny amin'ny hoe rehefa nivoaka ilay lista tsy ao ny Andriamatoa Rajoelina nefa tapitapika eo indray Andriamatoa Rajoelina dia zany rehetra zany mampisalasala mampiaya ny rehetra ka raha vao misy ny aya manoa dia mazava loatra fa tsy afaka miroso tanteraka ao anatin'ilay fifidianana calculena ny risque fa raha vao betsaka kosa ny risque dia mazava loatra fa tsy maintsy miaro ny tena n'ireo candidat reo satria samy manana ny vinany ireo samy manana ny pomba azy samy manana ny volaolan'iny mandritra ny vanim-potoana ny fifidianana tsy rariny kosa ve raha toa ka mitovy lanja ny candidat rehetra tsy misy candidat amin'ny fanjakana ary zay ny anton'ilay lalam-panondrenana 2010 hoe mametra-pialana ny filohan'ny repoblika mba hitovy lanja ireo candidat rehetra fa hitantsika moa zany fa raha mifaneho-kevitra ny Andriamatoa Rajoelina dia ohatrany mbola eo amin'ilay fahefana izy no mampitandrina izy no mitondra fampitandremana ho an'ny hafa manahirana mieritreritra an'izany amin'ny fomba fanaovana politika mampamakafaka politika anao misy indray no hitondrako an'ity fanontaniana ity raha nametraka ny taratasy iny zany ny filohan'ny antenimiran-dolona ka hiverina aminy ny andraikitra amin'ny maha-filoham-panjakana mpisolo toerana ohatrany eo amin'izay ny mety ho karazana kisary politika hipetraka manomboka eto ary ny fahitanao azy mazava loatra zany fa isika aloha zany zao efa tena ao anaty crise politique dia in'ilay ndrasako anao iny tsy maintsy
concertation politique, tsy maintsy dialogue politique, tsy maintsy solution politique zany no afahantsika eo. Inona ny démarche? Ny démarche dia tsy maintsy convention, tsy maintsy convention politique zany ary matetika ny olona zany diso fomba fijeriny amin'ny hoe rehefa misy convention politique dia fizarahan-tseza zay, tsy zany mihitsy ny antony fa tsy maintsy mitondra vahaolantsika, ahafahantsika miverina. Zay le hoe retour à l'état de droit, retour à l'ordre constitutionnel dia mazava loatra fa tsy maintsy misy dingana zay. Dingana ahafahana mandehana amin'izay dia tsy maintsy dialogue politique andraisan'ny rehetra anjara. Zao tsika miresaka zao zany aloha dia 13 ny candidat, misokatra amin'ny candidat 13 ny adevitra, fa koa misokatra amin'ny mpanao politika. Hitantsika ny fandraisana andraikitra ataon'ny FFKM, tonga eo ny SADC, hitantsika tonga eo ny Troïka, tonga eo ny Union européenne mitondra ny anjara birikina, ny Union africaine mitondra ny anjara birikina, fa ny dia akaiky antsika moa zany zao dia ny SADC dia mitondra ny anjara birikina zany rehetra zany mba tsy hiverenana Madagasikara ao anaty crise politique zany. Zao tsika miresaka zao ny alo zany anisan'ny mahatehidera dia marche ataon'ny 11 candidat dia ny hoe tsy miditra mihitsy any amin'izany hoe sehetry ny fanapotehana, sehetry ny fandrobana sanatrin' izany, sehetry ny fanakorontanana tanteraka ny fiainam-bahoaka, fa tena isaorana amin'izareo ilay démarche tena hoe pacifique ary zay no mahampanao politika. Na higadrana ary zany na mety isina fifandona na misy ratra, misy candidat maratra, misy maninona, fa tsy maintsy zay ihany ny dingana politika ahafahana manaisotra tanteraka zany lay pratika politika politicienne. Satria zay ny mahavoantsika eto amin'ity firenena ity. Politika politicienne lay pratika dia tsy miaro afa-tsy ny conflit, tsy miaro afa-tsy ny intérêt, dia tsy miaro afa-tsy ny an'ny tena manokana sy manodidina, dia mazava loatra fa tsy mandeha mankany amin'ny tombontsorim-bonana zany. Dia ny démarche zany tsotra hoe tsy misy afa-tsy ny convention politique, ny mpiantsehatra politika rehetra, ny fiarahamonim-pirenena, soa aza mbola misy fotoana manoa afahantsika miditra amin'izany fa tsy sanatrian'izany mitovy amin'ny Mali na mitovy amin'ny Côte d'Ivoire na mitovy amin'ny Burkina Faso avy hatrany débat no miresaka fa mbola misy fomba matehidera malagasy zany dia ny dinika, ny fifanankalozan-kevitra, ny politika moa politika azy dia tsy maintsy misy ny langage ampiasaina, misy fifandonana ara-kevitra fa aleo zany mba ny hevitra no manjaka dia hivoahana ao anatina convention. Tiana mafy kely an'izay tsy efa karazana ataontsika hoe fitakiana fiaraha-mitantana endrikendrika tetezamita ve zany no mipetraka eto amin'ny firenena. Inona no mety ho fiantraikan'izay satria any mantsy ny tena ataontsika hoe aiahany malagasy ny amin'ny fiantraikany na ny amin'ny resaka toe-karena io na ny amin'ny resaka sosialy io satria ekena fa olana politika no misy eto tokony hovahana amina politika fa misy fiantraikany betsaka izay any amin'ny toe-karena sy ny sosialy ny malagasy amin'ny ankapobeny aminao manokana tsy mahita an'izay karazana hoe endrika tetezamita izay ve ianao mba ahafahana mijanona ao anatin'ny hoe sehatry ny ara-dalàna tsisy izay fiantraikany any amin'ny resaka économie amin'ny ankapobeny izay. Ny adevitra zany dia nohina fa atsika miroso aingana amina fifidianana no filohan'ny republika satria izay tia mampifanolana eto ity. Dikan'izay zany raha hemitra ny fifidianana amin'ny 6 novambra ary io tsy maintsy hemitra mpamakafaka zany no mitondra an'izay adevitra izay dia hoe raha hemitra io dia tsy vanim-potoana 10 taona kosa no manantsika fifidianana mitovy amin'ilay tetezamita tamin'ny 10 sy 9 raiky amin'ny 10 fa vanim-potoana farak'izay fohy ahafahana mahatratra. Raisiko ohatra zao ohatra hoe ny Allemagne angefa nanome sosikevitra ho antsika malagasy, ny gouvernement allemand zany efa niteniny amin'ny enim-bola nanaovanay biométrique. Vitanay avokoa na ny kara-panondro na ny carte électorale biométrique. Azo ampiasaina io any amin'izay faritra rehetra na commune na fokotany lavitra indrina raha izay no ilazana azy. Mialatsina amin'ny fomba miteny fa izay no ilazana azy. Vita zany. Zany eo anatin'ny enim-bolana zany raha miainga amin'izao vanim-potoana fampiresantsika izao dia tokony ho any mois de mai na mois de juin au plus tard afaka miroso amin'ny fifidianana filohan'ny republika. Tsy manova mihitsy ny problème politique, ny problème économique na problème social misy amin'izao fotoana izao. Dia le stage efa misy io zany mandainga zay mbola hiteny amin'ireo candidat io fa vogovany ao anatin'ny herintaona ny problème de délestage misy amin'izao fotoana izao satria efa 10 taona lasa zay
no tsy nanana programa ilay fanjakana teo dia mazava loatra fa mitambesatra zany olana zany, mitambesatra ny fahaverezam-bola, mitambesatra ny olana ara-teknika dia mazava fa tsy voarina mihitsy ilay jirama ao anatin'ny 5 taona dia andainga izy teny eo anatin'ny herintaona dia voavaha io, tsy voavaha io fa tsy maintsy realista zany zay tonga eo amin'ny hoe io ny olana jirama dia zao no ahafahantsika manarina an'io ao anatin'izao vanim-potoana zao. Dia ohatr'izay zany raha lay taratry ny tetezamita resahanao dia ny hoe tsy vanim-potoana lavabe zany fa ao anatin'ny 9 na 7 volana farafahabetsany maximum satria ny fifidianana mampifanolana dia voavaha zany zay olan'ny fifidianan'izay dia afaka mirositsika rehefa avy eo zay filolana eo na izy ara-demokratika nahazo ny fankatoavany maro anisy malagasy mifidy dia manohy ny programany ny politika publikany izy manohy ny programany économique izy manohy ny programany social sy ny sisy izy dia tsara inandray izy ao anatiny 5 taona dia mba tsy miverina intsony ny olana politika. Mety azo verina ve hoe ireo candidat amin'izao fotoan'izao ireo 13 ireo ihany ohatra no ho candidat ihany amin'izany fotoana izany tsy misy fanliana candidat amin'ireo 13 ireo. Raha ny tokony izy aloha zany zay no tonga an'ireo candidat ireo naka numéro. Raha ny tokony izy zany dia reto candidat 13 reto mampisy ny olana dia ireo candidat 13 ireo ihany no candidat amin'ny fifidianana afaka enim-bolana. Zay kosa aloha ny lojika politika zany. Manahoana nefa ny ady hevitra mikasika ny hoe naturalisation ny flou permanence teo aloha zay anisan'ny tena nitakiny reto collectif des candidats reto ny amin'ny hoe tsy tokony ho candidat izy ao anatin'izay fifidianana. Rehefa convention politique mantsany za aloha zany amin'ny olo-pirenena manoa sy amin'ny mahataranaka ny mpitolo azy satria za taranaky pasteur Tatamax zay tena ataoko hoe anisan'ny nanorina ny MDRM dia amiko zany tsy hoentina vazaha Madagasikara dia ny olana mantsy zany ary tsara mihitsy ho fantatra ny vahoaka malagasy hoe naim-pona Andriamatoa Rajoelina naim-po zany izy mihitsy no nangataka ny naturalisation avazaha azy ka rehefa naim-pony le izy dia firenena 12 manerana anay Afrika manerana zao tontolo zao rehefa nangataka ianao Afrika aloha ngesako zany fa ny lalam-panorenana sy ny lalàna mifehy ny zoom-pirenena dia firenena 12 eto Afrika no mitovy amintsika amin'io article 42 io zany hoe rehefa nangataka ianao dia very zo avy hatrany ny anananao zoom-pirenena malagasy amin'izay firenena misy ianao. Ohatra ianao zany ka ivoirien ka nangataka naturalisation frantsay ianao dia very avy hatrany voana azo an'ilay zoom-pirenena mahafrantsay ianao. Dia ny anahy zany raha izahako Guy Maxime manontanianao mpamakafaka politika taranaka mpitolona dia ozy izy hoe ianao kosa naim-ponao raha ny tokony izy ange dia honnêteté intellectuelle tsy nilatsaka intsony Andriamatoa Rajoelina tena hoe principe tsotra zany amina fomba fanaovana politika hoe mba ekenao zay fanapahan-kevitra noraisinao nandray fanapahan-kevitra ianao fa ho vazaha dia ekenao zay dia tsy milatsaka ianao zay nge ny tsotra indrindra raha ny fanazavana ny zava-misy amin'izao fotoana izao fa tsy ekenao le izy fa misisika ianao ho candidat no zay ilay conflit d'intérêt resahantsika izay dia mazava loatra zany fa manan-korotan-javatra zany hitovizako hevitra amin'ny 11 candidat raha ny tokony izy raha misy corps électoral spécial dia afaka manao révision izy ny dossier an'ireo candidat ireo dia ny mampitombo ny tsy azo atao fa ny manena kosa azony atao mety azony eritreretina angamba hoe manolo candidat Andry Rajoelina fa tsy izy fa azo eritreretina mety manolo candidat izy ny misitina mahatera-tany frantsay azy tsy possible satria ny frantsay dia efa iny ianao zany dia tsy maintsy angataka zoom-pirenena malagasy indray nge zany ianao hoe sotominao ilay zoom-pirenena mahafrantsay tsy kilalao-njaza ve zany manao zany ange raha anjaza zany zany hoe raha politika ny resahana izy le miteny azy foana hoe suis un homme d'état dia tsy tokony anao zany fetsika zany Andriamatoa Rajoelina fa tena mipetraka tamin'ny maha-malagasy azy raha ho an'ny tombotsoan-janany fa ngamba moa dia misy université ratsy eto Madagasikara inona tsy nampianarina teto nanafatra vitan'Andriamatoa Rajoelina nge nanafatra professeur ataoko hoe manamaizy azy manerana n'izao tontolo zao izy ka hampianatra anjanany fotsiny vitan'izany raha ny vola sy ny fahefana misy eo aminy zany ny tokony no hotaratry ny raharaha amin'izao tsika miresaka zao raha toka nisy sincérité sy honnêteté Andriamatoa Rajoelina fa tsy zay ny zavatra nitranga malhonnêteté amiko ny nanafenana an'ilay hoe
zopirenena efa nanananao depuis 2014 dia mbola nasany latsaka ianao 2018. Mamaraparana sady ny ady hevitra isika fa satria moa isika efa resaka mikasika ny candidat Andry Rajoelina ihany dia somary hitariko kely any amin'izay ty fanontaniako manaraka ity ny candidat Andry Rajoelina sy ny mpiara-diabiny amin'izao fotoana izao nanomboka omaly dia efa ndroso tamin'izay fanaovana fampielezan-kevitra izay raha ny fahitany rehetra azy dia hoe sura izy ireo fa hisy fifidianana amin'ny fahasivy ny volana novambra io ny fahitanao azy manokana mampamakafaka politika anao inona ny mahatonga an'izay hoe karazana fahazahoana antoka be izay ny amin'ny hoe tsy maintsy ho tanteraka ilay fifidianana amin'ny fahasivy ny volana novambra any amin'izay côté andry zareo izay. Mazava ho azy fa ny candidat mitondra firenena zany rehefa candidat dia tsy maintsy manana an'izay assurance zay foana izy satria nanana an'izay stratégie politique noeritreretiny izy alany azy ary zay mahatonga andrareo mivoina amin'ny premier tour dia vita dia zay le isin'ny aya hoe nahoana moa no premier tour dia vita tamin'ny 2018 aza dia ny ataoko hoe raha ny aura politique nan'Andriamatoa Rajoelina dia fantatritsika hoe ny crise 2024 no nalalany maro azy na be ny tanàna azy hitatsika ny bilan tao anatin'ny tetezamita zay nanafangarony ara-politika hoe tao daholo tsika rehetra dia hitatsika ny résultat n'Andriamatoa Rajoelina zay candidat natolotra Andriamatoa candidat mpanjakana tamin'izany vanim-potoana zany any nitondrantsika ny analizy dia rehefa candidat izy dia fantatritsika fa na tsy nanohatra azy Andriamatoa Rajoelina sy mipomba azy dia nanohatra ankolaka an'Andriamatoa Rajoelina mampianina dia zany aura politique zany dia ahitantsika taratra ny amin'ny hoe Andriamatoa Rajoelina raha nilatsaka tamin'ny 2018 dia tsy avy hatrany dia nandresy premier tour noho zany antony rehetra zany dia jerentsika ny bilan tao anatin'ny 5 taona zay teneniko hoe mihiba dia amin'ny fomba hoana ny alany azy politiquement premier tour raha tsy nisy zany fanomanana stratégie politique ny amin'ny alabato zany aloha zava ny resaka dikan'izany zany le politique ange manoa tsisy zavatra surprise ny zavatra nataonao nandritry ny taona maro no hitsarany ny vahoaka malagasy ianao zavatra nyresahanao tao anatin'ny 5 taona no hitsarany ny vahoaka malagasy ianao mandana mba miaino ny fiarahamonina amin'izao tsika miteny zao fa tsisy tsy mitsikaikaiky ny olona amin'ny fiainana andavanandro amin'ny insécurité amin'ny tsy fisindrany sotrony amin'ny olana délestage ngesantsika teo dia amin'ny fomba hoana no ananakitoky ny amin'ny hoe ity fanjakana zay tao anatin'ny 5 taona sy zany parcours politique nandanany zany dia andresy ao anatin'ny fiodonana voalohany mba misy lojika ny politika manoa fantatritsika hoe raha Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Andry Rajoelina tamin'ny premier tour resina Andriamatoa Marc Ravalomanana nge izy premier tour fa amin'ny fomba hoana moa zany napy zany nge tantara hafa mihitsy hoe eto Madagasikara misy an'izany jevy tsara fa premier tour Macron sy Le Pen dia mitarika foana Macron tarika foana Macron dia nandresy izy rehefa deuxième tour fa eto amintsika ihany misy an'izany hoe premier tour mandresy ny candidat anankiray dia deuxième tour dia ny inverse zany ny résultat misy eto amin'ny fiainana firenena eto ihany misy an'izany dikan'izany zany tsy lojika politika mihitsy zany ambaran'ny candidat Andry Rajoelina zany hoe premier tour sy mipomba azy premier tour dia vita zay ihany mahatonga antsika zany miverina amin'ilay analyse politique any amin'ny hoe tsy mitombona mihitsy raha tsy miverinatsika amin'ny fanavaozana n'isy mpifidianana miverina amin'ny composition ny CENI mametrapetraka ny kipitson-draha rehetra ahafahantsika tena mahazo toky ny amin'ny hoe fifidianana mba ekeny rehetra madio ary ny valiny amin'izay tsisy contestation zay tsara fa 2018 tonga dia contestation générale raha ohatra zany ka tsy ny CD Marc Ravalomanana inona zavatra nitranga tamin'ny janvier 2019 fa pomba Marc Ravalomanana efa teny an-dalambe ry député Anitra Razafimanantsoa sy ny sisy efa teny an-dalambe hoe tsy ekenay ny valim-pifidianana no reto antony rehetrarehetra ary nanana porofo zareo tamin'izany fa Andriamatoa Marc Ravalomanana no ny CD ny amin'ny ampy kosana amin'izay zay no mbola ataoko hoe maray aman-dreny angamba
n'Andriamatoa Makaravamana sehatra nompiana izay mitarika amin'ny collectif des candidats amin'izao fotoana izao anisan'ny olon-dehibe moa zany fa tsy hoe izy no mitarika fa anisan'ny olon-dehibe izay mitarika ny collectif des candidats ary tamin'izany fotoana izany raha toa ka niditra tao anatiny ataontsika hoe ny sehatra somary enjakenjana ny fanoherana ny résultat dia tamin'izany efa mitranga ny crise mety hitranga ao aorianany premier tour dia vita n'Andriamatoa Rajoelina. Mamarana azy sika amin'ity fanontaniana ity araka rehefa nambarantsika teo foana moa zany dia hoe olana politika no misy amin'izao fotoana izao crise politika tsy maintsy vahaolana politika ihany no hamahana azy na tiana na tsy tiana dia ho tonga na fifampiresahana isika fa niverinao hoe mety hahatarika an'izay fifampiresahana izay nanandrana ny FFKM teo fa izao hitantsika izao ny mbola zava-misy mety hoe hiandry fianakaviam-be resam-pirenena indray ve isika sa karazana ohatrany ahoana ny tokony ahatongavana makana amin'izay fifampiresahana mahomby hamahana n'izao olana politika izao zay. Mizara roa mazava tsara raha ohatra ka mpanao politika dia mazava fa tsy maintsy miditra amin'ny dialogue politique izany tsika dia miditra amina convention politique. Zavatra mitranga amin'izay fotoana izay dia tsy maintsy mijery ny amin'ny ataontsika hoe inona ny zava-misy ankapobeny andrasan'ny vahoaka malagasy. Ny andrasan'ny vahoaka malagasy dia ny roso ny fifidianana mba ahafahany mitsara satria izay ilay vahoaka masomandidy efa jerena ny lalam-pandrenana dia hoe ny vahoaka masomandidy dia ny vanim-potoana ahafahan'ireo masomandidy ireo maneho ny heviny dia tsy misy afa-tsy ny vanim-potoana ny fifidianana dia tsy maintsy miverina zany tsika amin'ny fanomanana ny fifidianana. Izay aloha zany dia tsy maintsy convention politique no ahafahana mamaritra azy. Fa ny démocratie directe dia tsy maintsy amin'ny alalana rapport de force. Raha toa ka miziriziry ny andaniny ny amin'ny hoe zay tsy mila dinika, zay tsy mila ady-hevitra, zay roso amin'ny fifidianana dia mazava ohatra fa démocratie directe zay dia rapport de force zay. Zay dia tsy maintsy io fidinana an-dalambe zay dia tsy maintsy ny hery politika mitambatra, zay dia tsy maintsy ny fahamaron'ny olona, zay dia tsy maintsy ny blocage ny administration publique, zay dia tsy maintsy blocage économique, zay dia tsy maintsy blocage social. Zay fantatritsika ny mety zay fantatritsika ny vokatra zany fa ny impact zany dia tsy maintsy crise économique. Ninona crise politique nisy teto Madagasikara dia ao aorianan'izay tsy maintsy milatsaka foana ny ari-karena, tsy maintsy milatsaka ny fahefa-mividy, tsy maintsy milatsaka ny fahafahan'ny olom-pirenena tsirairay avy mampianatsanaka, dia tsy maintsy mitombo ny insécurité, dia tsy maintsy zany rehetra zany ny vokatry ny crise politique rehefa tsy voavahan'ny mpanao politika ny problème misy eto amin'ny fiainan'ny firenena zany. Ny andrasantsika zany ary ny andrasan'ny maro ny FFKM ray aman-dreny aloha hatreto dia mitandrina ao anatin'ny démarche ataony ary hita hoe tena misy zay fitandremana zay zany. Tsy dia hitako loatra ny alalany ny toetra raha satria tsy any anatiny zany sehatra zany manoa fa ny fahitako analyse aty ivelany dia hoe mitandrina ny ray aman-dreny am-panahy ary miroso tsy kelikely. Ny aty amin'ny politika stratégie ndraiky amin'ny folo dia mazava ny amin'ny hoe zay rapport de force zay be mibasy dia mazava loatra fa rehefa zay be mibasy dia manao an'io fihetsiketsehana ampilaminan'io izy mba hanaitra ny ambom-pon'ny olom-pirenena tsirairay avy satria izay mihitsy ilay izy hoe tairina ny ambom-pon'ny olom-pirenena tsirairay avy ary itovizako amin'izy ireo ny amin'ny hoe mila mifono vahoaka malagasy, mila miverina ao anatin'ilay lalam-panorenana ny amin'ny hoe izy ireo no masomandidy dia misy 1/2 ireo candidat zay tsy maintsy ray amin'ireo no lany satria ny aty amin'ny andaniny ange dia rahantsika malala hoe tsy amiko aloha zany tsy mahazo toky azy zany amin'ny fomba fanaovana politika ka ny hoe ny mpitondra fanjakana zay io ny bilan dia mbola olany izy raha tsy misy zavatra hafa ataony ao ambadika izay fanomanana fifidianana izay. Hitantsika nge ny zavatra mitranga tamin'Andriamatoa Rajoelina fito isan-jato ny résultat reny efa endrika démocratie zay nisy teto Madagasikara reny dia tena tokony ho soratana anatin'ny tantara ary tokony ho lesony ny mpanao politika malagasy ary tokony ho lesony ny vahoaka malagasy na amin'ny hoe rehefa tsy mahomby dia azo tsy ametraha-patokisana. Zay ilay izy hitantsika tsara fa tsy nahomby ny gouvernement Ntsay Kristy dia napetraky ny solombavam-bahoaka
ny fitsipaham-pitokisana fa iny le politika politicien mitranga le fomba fanaona politika mahazatra ny amin'ny miasa ny vola miasa ny fahefana miasa ny raha matahora za Guy Maxime Ralaiseheno fantatro angambany amin'ny asa fanaovan-gazety dia mba anisany mitondra ny anjara biriko nanaitra n'izay ambim-popirenena izay ny amin'ny amfoazy fa matitsika raha toka mitozy fomba fanaona politika zao dia hitanao tsara raha matahora ny fanenjehana ny fisamborana sy ny sisa fa za moa tamin'izany fotoana izany dia za hoe tsy fanjakana sanatriny zany mialatsiny raha manonona azy eto manony hoe tsy fanjakana jalamboto no hisambotra fa tsy maintsy fanjakana ara-dalàna no misambotra dia mialatsiny mifantsoaka tamin'ireny fotoana ireny hoe tsy anaiko isamborana koa izay no ny fanehoan-kevitra malalaka satria etoany lalam-panorenana zany dia izay zany manoa no raha iverenako ilay fanontanianao teo dia hoe tsy misy afa-tsy izay solution anankiroa izay na tsika miditra amina convention politique taritindreo ray aman-drenindreo na mety mbola hosokafa ny sadek lavidavitra kokoa io ny politika dia tsy maintsy misy fetra tsy maintsy andraisana an'izay fanapahan-kevitra zay misy fetra misy limite tsy maintsy andraisana an'izay hoe eto dia tsy maintsy raisina izay fanapahan-kevitra zay mba tsy sosehandretra ange amin'izao fotoana izao dia izay hoe mba tsy hiverena ny sanatriny zany ny krizy 7 na apotika atsika na orinasa napotrika ny tsy fisiana asa be dia be ny zavatra very na ny moral na ny politika na ny ekonomika moral dia fantatsika hoe firy ny zaza victime manoa tsy afaka nanohy fianarana hitantsika tsara ny résultat amin'ny baka tamin'ny tao anatiny zao gouvernement ny tsaik kristian zao indroa taona in-telo taona koa raha trany am-pendoana dia zany rehetra zany anisany hitenenantsika ny amin'ny hoe tsy voafendra raha politika tsy naomby ilay mpitondra fanjakana dia tonga amin'izao raharaha zao tsika dia tsy maintsy mitady vahaolana ary zay ny politika diso mihitsy mivoaka malagasy na amin'ny efa teo daholo efa zao daholo tsy maintsy mitady vahaolana politika tsika satria mpanao politika satria ny politika ihany no antoka lay politika resako hoe dia tena lay science politika lay fiainana ara-politika ihany manoa no mamaha lay fiainana ekonomika sy lay fiainana sosialy sy lay fiainana industrialy sy lay fiainana amin'ny ankapobeny zany dia rariny loatra raha toka mbola mitondra hevitsika mitondra vahaolana mahakasika an'izany. Izay indrindra mafiazy izay nambaranao farany teo izay ankasitraninao tompoko ny vahiny tato anatin'ny fandaharana Aleo Resahana anao sehatra teto amin'ny record tamin'ity alina ity mankasitraka be lehibe namaly ny fanontaniana. Makasitraka ihany koa ny amin'ny fanasanareo dia mametraka ny mandram-piona ho anao sy ho an'ny ekipa rehetra eto amin'ny record. Izay no antsika manakatina ny fiarahana ary tamin'ity alina ity Aleo Resahana anao sehatra ny fandaharana azontsika atao ny manaraka an'iny ao amin'ny page Facebook ny Record TV Madagasikara dia aza misalasala ihany koa manontany raha toa ka te haneho hevitra eto amin'ny fandaharana ianao. Veloma tompoko.